Eny ary tompoko lahy sy tompoko vavy, araka ny sary famantarana teo dia ny fandaharana météo indray no arahanao amin'izao fotoana izao, manolotra ny arahaba. Avy hatrany dia ny sarin'ny zanabolana no hojerentsika voalohany. Ahitana zone de convergence intertropicale na ZCIT aty amin'ny fari-dranomasina avaratr'i Madagasikara aty ary misy andian-drahona mitsitokotoko saika manerana ny Nosy. Araka izany ny nandrafitra ny toetr'andro dia mbola ny volon'androm-pahavaratra hatrany. Toy izao manaraka izao ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso fahasivy ny volana janoary 2016. Hanorana malefaka ny faritra Analanjirofo sy Atsinanana. Somary haka endrika tandrifin-drahona kosa izany any amin'ny faritra Diana sy Sofia ary Boeny. Andrahona na andrahona vitsy kosa ny andro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hipoitra tsikelikely indray ny orana tandrivindrahona malefaka mety ho arahan-kotroka ny amin'ny faritanin'Antsiranana teo aloha, ny faritanin'Antananarivo teo aloha, ny faritanin'i Mahajanga teo aloha ary ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo. Hanao andro mitanika orana kosa ny amin'ny faritra sisa. Ny maripana no tombantombanana ho amin'ny rahampitso tontolo andro dia somary nisy fidinany kely ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. 15 hatramin'ny 19 degre celsius izany izany raha araka izao tarehimarika hitantsika amin'ny sary izao. Ny amin'ny morontsiraka atsinanana sy andrefana kosa manodidina ny 23 hatramin'ny 26 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia mbola any amin'ny faritr'i Maevatanàna hatrany no ambony indrindra, 33 degre celsius. Tahaka izay ihany koa any amin'ny tendrony avaratr'i Gasikara sy ny any amin'ny faritra atsimo andrefana iny. Ny aty amin'ny faritry ny afovoantany dia 26 degre celsius. Raha mikasakasa hivoaka ivelan'ny Nosy indray ianao ho an'ireo tanàn-dehibe vitsivitsy dia omenay fafapo hatrany. Raha ho any Milan izao dia andrahona ny andro tahaka izay ihany koa ny any Paris sy Nairobi ary Bangkok. Anoram-baratra kosa ny faritr'i Johannesburg. Ho an'ireo nosy vitsivitsy manodidina an'i Madagasikara indray no aroso anao izao. Ho any amin'ny faritr'i Port Louis dia anoram-baratra tahaka izay ihany koa any Seychelles sy Comores any. Anorana tandrifin-drahona kosa ny faritr'i Saint Denis. Dia izay izay indray tompokolahy sy tompokovavy no mamarana ny météo antsika ho amin'ity alina ity. Manome fotoana anao izahay ho amin'ny manaraka indray ary mirary anao hanao faran'ny herinandro finaritra. Veloma tompoko.